Inona avy ireo valala fanetriben'ny firenena? Misy karazany roa ny valala sokajiana ho fanetriben'ny firenena eto Madagasikara, ny valala tompon-tany na valala vao sy ny valala mena elatra. Ahoana ary no hamantarana azy ireo? Ny valala mena elatra dia misy tsipika ny masony. Mena ny elatra anatiny. Ny valala vao kosa tsy misy tsipika ny masony, mavo ny elatra anatiny. Manatody ny valala eo amin'ny 60 ka hatramin'ny 120 ny isan'ny atodiny indray mandeha. Afaka manatody inefatra ny renim-balala tompon-tany iray. Ny valala mena elatra kosa eo amin'ny 80 ka hatramin'ny 150 eo ny isan'ny atodiny. Afaka manatody intelo na inefatra isaky ny 10 andro izy io. Mamotika ny voly tokoa ny valala. Raha sendra mahita ireo karazam-balala voalaza etsy ambony ireo ianao dia aza mangatak'antso fa antsoy maimaimpoana ny laharana maitso 145 na numéro vert Airtel na Telma 145 na koa manatona haingana ny biraon'ny faritra miady amin'ny valala na biraon'ny talem-paritry ny fambolena ny fiompiana ary ny jono akaiky anao indrindra. Tsy misy vola aloa ka aza misalasala mba ho voaaro ara-potoana ny fambolentsika. Lazalazao ny toerana misy azy, ny habehany, kijeja sa renim-balala, manao andiany sa mandeha irery. Lazao ihany koa ny mety ho velaran-tany misy azy sy ny fizotry ny lalana alehany, mianantsimo, mianavaratra sy ny sisa. Tandremo, mety hisy fiantraikany amin'ny fahasalamana ny fihinanana valala voararaka fanafody. Koa voarara ny fanaovana an'izany ary tsy azo atao ny mamarotra azy fa toy ny manapoizina ny mpiara-belona aminao ianao raha sanatria manao izany. Lay tokana ny aina ka aleo re misoroka toy izay mitsabo.